Avivaliana trano tokolasoko vavy no impiara-bananao amin'ity latsinainy ity atrika herinandro vaovao indray atsika manasanao ihany koa anaraka amin'ny fandarana bet 261 hatramin'ny farany. Amin'ity no ity atsika tokolasoko vavy niarika ny fisarihana faha 7 amin'ny combi million 450 ary ny fisarihana faha 3 amin'ny 390 ny combi cagnotte 535 ny tototra miandratsika amin'ity no ity dia ny 40 million 444 940 ariary ho hitatsika ny amin'ny tapany fahatelo moa fisarihana izany fa zao kosa atsika litra amin'ny tapany voalohany tsy namoza anfany azakazotovaly. Ça fait la différence. Dorgos de Guest va s'imposer dans ce quintet. Jean-Michel Bazir s'impose. Deuxième place pour Calecro. Troisième place pour le numéro 8, Dream de Lasserie, suivi par Calou Renardier. On a ensuite Classic Connection à la corde Bachar qui fait une drôle de rentrée à l'extérieur. Cage du Rib. Salut tout le monde, c'est Vayav Sheila. Bet 261 gagné, ça fait du bien. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo a. Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, aleo soloa ny numéro fétiche 13 ny Banco Bleu a. Ok. De ny fétiche amby ny manao cœur. Massaf. Nareo ara. Hey, sambatra izy. Sambatra izy. Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-bendreo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy. Sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo, sambatra ery. Ny kosatsika ao amin'ny rapitao de tanteranao Auteuil prix Chantilly arahantsika amin'ny telo ora latsaka folo eto an-toerana course MPF 703 metatra moa izy io ho hitantsika amin'ny réunion 1 course 6 ary 17 partants. Atolotra anao ary base numéro 7 Franck de Gilles, ny 3 kosa dia Coralie Lefebvre. Ny belle chance sika dia numéro 2 Borin, ny 12 Philippe Euron ary 9 Lestrade. Ny otsadasasika kosa dia numéro 6 Juin, ny 16 Zouleni ary ny 17 Henderson. Ny délaissetsika kosa dia ny 15 Capted, ny 10 Cofenic ary ny 8 Alain de Chitré. Ny favori atolotranao kosa dia numéro 7 Franck de Gilles, ny 3 Coralie Lefebvre ary ny 12 Philippe Euron. Ny coup de cœur atsika ao amin'ny rapiditra dia numéro 11 Silva. Ary ny quintet type aromany Bet 261 ho atsika dia 12 7 3 5 ary 1. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Tonga eto amin'ny tapafaharoa atsika tokolasoko vavy dia tsy naizany fanatanjahantena na ny sportibet eto amin'ny Bet 261 avy hatrany dia atolotranao match izay azonao lalaovina manomboka ho amin'ny rapito sombitsombiny ihany moa ireto atolotranao ireto. Norwich City fandona amin'ny Everton na eto atsika dia maka ny Everton. Ny faharoa dia Manchester United ifandona amin'ny Sheffield United. Eto atsika dia maka ny Manchester United.
Ny fahatelo dia Liverpool nifanandrina amin'ny Crystal Palace etsika dia misafidiny match nul. Ary ny falany dia Wolverhampton Wanderers ifandona amin'ny Bournemouth etsika dia mankany Wolverhampton Wanderers. Raha na fifampitombona ary continue izy ireo dia manome isa 20,40 na mpitombona ilay vola iray alary izay nilalovantsika dia mahazo lela vola 204,000 ariary tokambarana tsy misy iso izy ireo. Tolotra vava be hoanao izy atolotro Lotobet ny Bet 261. Indroary, Loto Combi Million 4/50. Izay manolotra vitana bebe kokoa anao. Fisariana numero 4 anatin'ny 10. Mahita numero ray dia mahazo. Mba hampitombony vitanao dia afaka milalao numero 10, na 1, na 7, na 8. Anjaty tapitrisa maro ny vola mety ho azo isanandro amin'ny Loto Combi Million 4/50. Ny fisariana dia ho atao mivantana eny amin'ny Casino Fimarolia aorian'ny fisariana ny Loto Combi Cagnotte 5/35. Lotobet, miodina ny vita Bet 261. Mahazo sambatry. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261. Raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika tokolasoko vavy fisarihana fa 7 amin'ny combi million 4 secondes fisarihana fahatelo amin'ny telopolo soratony combi cagnotte 5,35 izay adina ny totona 40 millions 444 940 ariary. Sy andrelantsony antsika fahitravetrany fisarihana eo mba amin'ny fanaraha-maso police jeu ary ihany koa mpanatrika rehetra eto amin'ny Casino Fimarolia Bawala. Ny voasaika voalohany tao amin'ny combi cagnotte 5,35 dia alarina fa 5 amin'ny telopolo na ny 35. Ny voasaika voalohany tao amin'ny combi million 4 secondes kosa dia alarina fa 4 amby 20 na ny 46. Ny voasaika faharoa tao amin'ny combi cagnotte 5,35 dia alarina fa 4 amby 20 na ny 24. Ny voasaika faharoa tao amin'ny 4 secondes kosa dia alarina faharoa na numero 2. Ny voasaika fahatelo tao amin'ny combi cagnotte 5,35 dia alarina fahafolo na numero 10. Ny voasaika fahatelo tao amin'ny combi million 4 secondes dia alarina fa 4 amby 20 na ny 44. Ny voasaika fahaefatra tao amin'ny combi cagnotte 5,35 dia alarina fahaenina na numero 6. Ary ny voasaika fahaefatra sady farany tao amin'ny combi million 4 secondes dia alarina fa 3 amby 20 na ny 43. Ny namarana fisarihana tao amin'ny combi cagnotte 5,35 kosa dia alarina fa 4 amby 20 na ny 26. Avy eo koa tonona aminao ary mivalin'ny fisarihana tao amin'ny combi cagnotte 5,35 dia ny 35, 24, 10, 6 ary ny 26. Mivalin'ny fisarihana tao amin'ny combi million 4 secondes kosa dia ny 46, 2, 44 ary ny 43. Dia izay indray tokolasoko vavy no amaranako ny fandaharantsika tamin'ity ity. Ankasitrahako hatrana no manaraka sy sapaka fandaharana dia mametraka veloma mandra-pion no amin'ny rahabisotoizao indray. Veloma toko. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance.
Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.